Distrika sivy ahitana kômina misa dimy amby enimpolo sy fokontany, efatra amby roapolo sy sivinjato eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Nofonazy fitaovana misa fito amby sivifolo amby zato sy dimy arivo sy telo alina, ahitana borety, kifafa, lapel, fourche. Anadiovana ny tanàna isoroana ny fipariahan'ny valan'aretina peste sy atrehana sady ny vanim-potoanany orana izay efa miditra amin'ny an-dalana. Ny ministeran'ny fiadidian'ny repoblika amin'ny sanany tetika asan'ny filoha ny fanajariana ny tany sy ny fampitaovana miaraka amin'ny ministeran'ny rano sy ny angovo ary ny solika ny tompo marika tamin'ity hetsika ity. Atolo tao anareo reto fampitaovana reto amin'izao fotoana izao ny zavatra irariana amintsika rehetra dia mba ho tena ampiasaina amin'izay tombontsoa iombona ny vaoka malagasy izay ao amin'ny faritra Analamanga ireto fampitaovana izay omeny reto ary mba hamadiantsika amin'izay an'izany tablo somary maloka no ny fisian'izany valana reto misatsokajiny izany ady isan'andro ny fahadiovana ary zay fahadiovana izay nitondry amin'ny tsifisiny re valana retiny re ary ny tsifisiny ny valana retiny dia ahafahany vaoka malagasy miriry ao anatina tontolo anankiray ahatrarana ny vinany filoham-pirenena hoe firenena mandroso moderna mahomby ary matanjany ny firenentsika. Laza ny ministry ny rano nandritry ny fandraisam-pitenenana nataony fanampidirina indray ny fitsiriana ara-pahasalamana na inspection sanitaire eny anivondreo fokontany ahinao tsy manaraka ny fenitry ny fahadiovana. Tokony samy andray andraikitra kosa ny tsirairay ho iatrany ny M2PAT Andriamatoho Benjamina Ramanantsoa na ny olontsotra na anisana ambaratongany zany mba hampiatra ny fahadiovana amingorina ny karazana vanina retina. Etsindany zany ampitandrinareo fahavalom-pirenena mampiasa ny tambazotra tserasera na korotanina ny saim-bahoaka amin'ny fampirosiana ny olona tsy hitondra reo mararin'ny pesta any amin'ny hôpitaly ihany koa nisy M2PAT.